Mbola manambana ny hiala ao anatin'ny fanatanterahana ny sorodalana ny Ankolafy Ravalomanana raha toa ka tsy araka ny eritreretin'izy ireo ny fanendrena ny ministra ao anatin'ny gouvernement. Ny ala andaharana tsy ho isan'ireo kandida ho ministra intsony Alain Razafimbelo, ministra ny asa vaventy ankehitriny. Andray fepetra entitra ao amin'ny fanajana ny franchise universitaire ny fitantanana ny université an'Antananarivo amin'izao fotoana izao. Place topoko vavy no manasantsika ihany koa hanaraka ny fotoanany vaovao eto amin'ny fahitalavitra viva hatramin'ny farany. Ny raharaham-pirenena nanatitra ny anaran'ireo ministra ao anatin'ny gouvernement nanoloana ny filoha Andry Rajoelina tamin'ny titolakandro ity ny premier ministre ny marimaritra iraisana Andriamatoa Omer Birzik. Ministera roa no mbola manana olana eo amin'ireo izay hitantana azy ao anatin'izany gouvernement izany raha ny vaovao tsy ofisialy voaray tamin'ny titolakandro ity dia ny ministera ny solika sy ny arena kibon-tany ary ny ministera ny vola sy ny fitantanam-bola. Manavana ny ny fampiarana ny sorodalana ny Ankolafy Ravalomanana raha toa ka tsy araka ny heverin'izy ireo ny fanendrena izay ho mpikamana ao anatin'ity gouvernement ity raha toa ka atao amboletra ny fanendrena ny mpikamana ao anatin'ny gouvernement raha ny fanazavana noentina ny Andriamatoa Mamy Rakoto Arvelo. Fanadihadiana avy hatrany. Hatramin'ny tamin'ny telo ratolakandro tsy mbola mahafantatra ny lisitra izay ho kandidany ho ministra ny Ankolafy Ravalomanana. Efa ela hoy Andriamatoa Mamy Rakoto Arvelo izay azo tamin'ny alalan'ny Antsoatarby no nangatahan'izy ireo fiaonana tamin'ny prime ministre. Hatramin'ny orio aloha tsy mbola voaray ny Ankolafy Ravalomanana. Manampy izany ihany koa raha ny fanazavana avy amin'ny Mamy Rakoto Arvelo ihany tsy mbola niaona mivantana tamin'ny prime ministre ihany koa ireo kandida ho ministre avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana. Manambana ny hiala ao anatin'ny fampiarana ny sorodalana ny pombany marika Ravalomanana raha toa ka tsy mifanaraka amin'ny heverin'izy ireo ny fanendrena izay heverina ho tanterahana rahampitso. Fanendrena izay tsy maintsy ho rahampitso raha ny voasoratra ao anatin'ny drafitra fanatanterahana ny sorodalana. Isy ary ve izany rahampitso sa ahoana? Tsy misy ny tena vaovao ofisialy, tsy mbola naray fandaharam-potoana ny mpanao gazety hatreto. Raha ny fahitana azy aloha hita omorosy ihany ny fankakevitra amin'ny fananganana ny gouvernement. Ny tolakandro teo tamin'ny efatrora sasany no nigadona teny avoloa ny prime ministre Birzik. Anatitra ny lisitra ireo ministra ary ifampidinika amin'ny filoha Andry Rajoelina no antodiany saingy tsy nisy ny pika ny resaka izy amin'ny rahalahy momba izany. Mizotra araka izany ny fifampiresahana. Tamin'ny roa ora sy sasany io tolakandro ihany dia fantatra fa ministera roa sisa ny tena manahirana dia ny ministera ny solika sy ny arena kibon-tany sy ny ministera ny vola. Ity farany no voalaza fa tafiditra ao anatin'ny ministera ny fiandrianam-pirenena. Ny momba ireo ministera mikasika manokana ny fandriampahalemana azo antoka raha ny vaovao voaray fa ny filoha Andry Rajoelina no anendry azy ireo. Ny ministera ny fisarana kosa indray raha no vaovao tsy ofisialy dia olona hafa ankoatr'ireo efa be mpiteny mihitsy no apetraka ao amin'io toerana io. Manao tsindry mafy ireo mpandrarahany solika eto amintsika amin'ny tsy hanendrena intsony ny ministra Mamy Ratovomalalo eo amin'izany toerana izany raha ny vaovao voaray. Eo izany rehetra izany ho lava ny andro rahampitso samy eo ampiandrasana ny gouvernement isika. Ao anatin'ny izay vaovao mikasika ny fananganana ny gouvernement ny fampiraisana izay niala tsy ho kandida ministra intsony ary niala ihany koa tsy ho ministra ny asa vaventy intsony Andriamatoa Alain Razafimbelo, ministra ny asa vaventy amin'izao fotoana izao izay kandida avy amin'ny vondrona Laizasy. Mitsy fahazakana ny fanaratsiana natao tamin'ny onjam-peo rahavavy iray no antony nandraisany izany fiapetra izany fa indrindra ihany koa ny lazainy fa fanaratsiana izay nakasika olona izay heveriny fa ray aman-dreny eto amin'ny firenena no nandraisany izany fanapa-kevitra izany. Tsy ho avy eto Madagasikara ihany koa akoatra izay Andriamatoa Marius Fransman ilay ministra lefitra afrikana tatsimo misahana ny raharaham-bahiny na dia nambara tao ao ny fehviny eto Madagasikara. Fanadihadiana eo amin'ny sariny Yves Janel. Tato anatin'ny andro maromaro ny amaro ny lahatsoratra gazety miresaka manokana ny momba ny ministra ny asa vaventy ankehitriny. Ny amaro ary ny ahenjany ihany koa ny fanakianana.
hatramin'ity androany ity dia mbola nisy ny hainao manjery nitsikera mafy ny ministra Alain Razafimbelo ary raha fanazavany nisy olo-kafa izay everiny ho ray aman-dreny eto amin'ny firenena no voatonontonona niaraka taminy ka izay no nandraisany fanapahan-kevitra. Hialatsy ho candidat intsony aho hoy ny ministra Razafimbelo Alain indray andro melony ny fanendrena. Misy ny disadisa ary tsy hoe resy ny tenako raha hiteny na resy zahay raha miteny eto fa no fahendrena ary za tsy manao hoe hahazon'le olona fahafaham-po fa raha za no problème de je démissionne aujourd'hui mametra-pialana zany tsy ho ministre ny travaux publics na de hoe anatin'le olona ho tendrena zany rapitso de hiala zany a raha izay no ahitany Madagasikara tombotsoa malgré ny asa rehetrarehetra izay efa natao sy efa natomboko teto. Ny ala iray zany ny candidat ny Lesas tsy misy afa-tsy Florent Rakotoarisoa araka izany sisa no candidat ny ity vondrona tary ny voninahitra Jean Eugène ity. Akory tonga ary tsy ho tonga mihitsy Marius Franceman raha tsy mitsangana ny gouvernement. Ny masovoan'ny Afrika Atsimo no miandraikitra ny birao ny fifandraisany sadaiky eto amintsika no mentsoroka ny asa rehetra tokony ataony eto Madagasikara. Any amin'ny fananganana ny parlement indray vao ho avy eto Marius Franceman. Ny tsanganan'ny gouvernement tamin'ny masovoan'ny Afrika Atsimo izany fikambanana izany tamin'ity androany ity naharitra ora roa sasany ny masovoan'ny Afrika Atsimo miasa sy monina eto Madagasikara fihaonana isan-kerinandro amin'ireo fa anatante fanaraha-maso eo amin'ny fampiarana ny soldat sy erzareo izay fampiarana ny soldat eto Madagasikara izay raha fanzavana avy amin'ny fikambanana tafiditra ao anatin'ny fananganana ny rafitra amin'izay ny fanaraha-maso amin'ny fanatanterahana ny fifidianana izay ny resaka rehetra nanodidina tamin'izay fiaonana tamin'ny masovoan'ny Afrika Atsimo izay fanazavana avy hatrany de tafavoaka rapitso zany ary zay de mino zany ary zay koa manao antso fitiava-tanin-draha zany ho an'ny signatera sy ny mpanao politika rehetra tsisy afa-po tanteraka zany daholo zay mety hivoaka ao fa zao no izy rehefa consulté rehefa samy nanolotra ny lista rehefa samy hafa rehetra zay ny fahendren'ny prime ministre ary maharitra raisana sy ny filohan'ny tetezamita zay ray aman-dreny malagasy rehetra ary zay te ametraka an'izay ary mahatoky an'izany zahay miantso avoaka malagasy koa zay ho tony ilama ary anitana tsiro miantso ny hainao manjery rehetra zay mba avondrona ny atao hoe firaisa-po sy firaisa-tsainy malagasy hivoatan'izao krisy zao miantso zay zany izay vadika vaovao hafa tanterasika mbola angataka tany mpanjakana amin'izao fotoana izao io no isan'ny famotanina mipetraka amin'ny ankamaroany ireo ankohonana malagasy izay mbola tsy manana ny anjara taniny ara-dalàna sy ara-panjakana amin'izao fotoana izao fianakaviana iray panjakana iray mire eo efa idimy ny sorana teo ny fianakaviana io ary de naro koa ny trano nonenan'izy ireo polotona izay no efa nipetrahany none izany tany mpanjakana anangatahany izany nanao ny fanadihadiana mikasika izay ary mitatitra ny vaovao mambaoka fetrany aina sy Yves Chanel tona ny orenan'ity trano azy ity teto raha ny fitarainandreo olona nonina tao ny renin'izy ireo izay efa nodomandro ny fantatra fa nanoro-ponenana sy nanorona fotom-pivelomana teto tamin'izany tany mpanjakana ity nanorenan'izy ireo trano ity ary efa ho 10 taona ihany koa no nangatahan'izy ireo izany tamin'ny fanjakana fangatahana izay tsy nahazoan'izy ireo valiny mihitsy hatramin'izao ny zoma teo taorian'ny fifandirana efa niakatra fitsarana ampolo taonany maro dia no esorina teto izy mianakavy kely ary narodana ihany koa ny trano nisy azy ireo hita ny fangatahana natao mamanay tamin'ny 73 fa nisy trano azo miorina teo efa
dans 50 ans zany tao anatin'ny 20 taona zay dia fa nanampy trano zay dia tao anatin'ny 70 taona indray zany le trano fanampiny dia ny asa natao mamanay teo mivarotra kafe sy mofo dia nipetraka teo foana zay hatramin'izao mbola mivarotra ihany koa. Rehefa vita ny ny fangatahana natao mamanay dia niezaka izy hanohy ny fikarakarana le dossier momba ny tany zany dia tsy afaka nanono izy teo anatrehany tsy fantatra fa ohatrany hoe nisy tsy afaka manome fahafapo anay ny any birao-mpanjakana rehetra tamin'izany dia tsy afapo mahitsy zay jusqu'à zao zay mbola miezaka manao an'izany fikarohan'izany dia tena tsy afapo tsy manome fahafapo anay mihitsy izy. Olon-tsotra izay mifanila vodindrindrina amin'izy ireo ny fantatra fa nifandona tamin'izany ankohonana izany teo anatrehan'ny fitsarana ary nahatonga izao fanesorana azy ireo tamin'ny tany hinonenana izao. Olon-tsotra izay tsy tompon'ny tany akory raha ny fanazavana noho ny tany mbola misoratra amin'ny fanjakana. Fanazavana izay no mafisiny be ny tanàna ao Manjakandriana. L'État izy io tompoko tsy anazy io fa domaine de l'État ary mbola tsy nisy autorisation définitive nanome hoe ho anareo zareo le izy. Mipetraka ny fanontaniana momba ny mbola fahafahana mangataka sy ny fepetra tokony ho fenoan'ireo izay mangataka ary ny fetrandro andrasana amin'ny valin'ny fangatahana tany mpanjakana manoloana izany tranga izany. Namaly izay fanontaniana izay ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ho arantsika ity ny Natalie Ramanambe. Ny fanadihadiana natao dia manodidina ny telo iray ny fangatahana voaray ny sampandrantany momba ny tany mpanjakana eto Antananarivo isa izay azo lazaina fa mbola kely raha oharina amin'ny velaran-tany izay mbola tsy manatompo fa amin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao. Raha ny fanazavana avy amin'ireo teknisianina mahay ny momba ny resaka fananan-tany dia tsy angatahana intsony fotsiny amin'izao fotoana izao ny tany mpanjakana fa tsy maintsy vidina ihany koa. Natalie Ramanambe mitondra ny fanazavana eo amin'ny Janelle. Nanomboka ny taona 2010 izay nanamboana ny fanavaozana ny sehatry ny fananantany eto Madagasikara dia tsy angatahana intsony ny tany mpanjakana fa fidina amin'ny fanjakana. Azo atao tsara araka izany ny mividy ireo tany mpanjakana, misy anefa ny fepetra tsy maintsy arahana mialoha ny amaliny ny tompony andraikitra izany fangatahana izany. Raha ny lalàna manan-kery amin'izao fotoana izao ny atao hoe tany mpanjakana dia ireo tany izay vita titre na vita kadastra amin'ny anaram-panjakana. Dia faharoa ireo tany izay tsy vita titre, tsy vita kadastra nefa tsy misy ninona, tsisy mampiasa, tsisy ataontsika hoe tsisy tompony zany, tsisy mampiasa le zay zany voafaritra hoe tany mpanjakana raha ny lalàna amin'izao. Eo ireo tany mpanjakana izay ataontsika hoe domaine public toy ny lalana na nisy ranana zany izay mazava ho azy fa tsy azo mity. Mikasika an'ireo voalohany teneniko teo dia azo atao tsara mihitsy mangataka ireny tany ireny ary efa misy mifepetra arahana amin'izany izay voafaritra ny lalàna dia misy ny fangatahana azo raisiny ny sampandrarahan'ny fananantany ampiarahana amin'ny fangatahana io saritany izay tsy sahala amin'ny taloha intsony izay natsotsika hoe plan croquis fa saritany manara-penitra nataona mpandrefitany vita fianainana. Raha ny lalàna amin'izao fotoana izao zany dia ny tany mpanjakana ireny zany tsy hoe angatahana intsony ny tena marina fa vidina. Ireo tany izay mbola tsy vita titre, tsy vita kadastra nefa misy olona mipetraka eo amboniny dia ireny izay voafaritra amin'ny lalàna ankehitriny hoe tanin'olon-tsotra tsy vita titre. Mikasika an'izy ireny indray zany dia tsy any amin'ny sampandrarahany fananantany feny birao ifotony fananantany izay natsangana ininivon'ny commune. Mety ahatra fotoana maro ny fahazona ny valin'ny fangatahana tany mpanjakana iray. Tsy maintsy rosoana ho ny fanazavana ny fanadihadiana ifotony eny amin'ilay toerana misy ny tany amin'ny alalan'ny fiantsony ireo mponina manodidina mba ahalalana marina raha tsy misy tompony tokoa ilay tany nanaovana fangatahana. Fantatra ihany koa fa hatramin'ny taona 2010 dia eken'ny lalàna ny fangatahana ataon'ny olon-tsotra momba ny tany izay nipetrahany antonany maro nefa tsy mbola misy taratasy na ny propriété privée non titré. Isa-taona dia manodidina ny 3,000 sy iray alina ny fangatahana voaray ny sampandrarahany fananantany momba ny fangatahana tany mpanjakana isy izay mbola ambany raha mihoatra amin'ny velaran'ny tany tsy misy mampiasa eraky Madagasikara. Amin'ny ankapobeny dia ireo tany mpanjakana any amin'ireo fatra be mpizahan-tany toy ny any Nosy be na be mpangataka raha ny fanazavan'ny tompony andraikitra hatrany.
miankina tanteraka amin'ny toerana misy ilay tany sy ny mety ho ampiasan'izany no mety ho vidin'ireo tanympanjakany angatahana raha ny fanazavana trany tanympanjakany izay tsy mbola azon'ireo teratany vahiny angatahana na vidiana atreto. Vaovao mikasika ny tranga ankizy vavy iray sahabo 14 taona no matitra adrano tsy mbotra lozam-pifamoivoizana zay nahazo azy ny manodidina dia saika isa-taona no ahitana loza mahafaty olona tahaka izao itoerany loza tahaka izao ihany koa raha ny fanampanazavana azo avy amin'ireo mponina eny amin'ny manodidina namboatra rahabiny raha fitantara maso ty loza ity ndraiky dia tsy nohon'ny olana teknika toy ny fahatapahany tsindrisatra na ny fra no nahatonga ity loza ity fa nohon'ny fisin'ny fiara izay ny fanojo teo amin'ny olalana izay miendrika fiolakely io. Ankoatra io ankizy vavy maty io dia nisy ankizy vavy iray hafa ihany koa izay mpiara-mianatra taminy naratra mafy vokatry ty lozam-pifamoivoizany ity fa van'ilay mpamily ilay fiara nazo iro vavy ireo ary nalefa hôpitaly akaiky azy indrindra tamin'ity androany ity ihany. Eo amin'ny mikasika ny fanafody sy ny fitsaboana indraiky kosa dia ny 10 ka hatramin'ny 70 isanjato ny malagasy dia mbola mampiasa ireo fanafody nentim-paharazana na ny fanafody vita amin'ny zava-maniry avokoa araka ny tatitra izay nataony sampy ny firenena mikambana amisahana ny fahasalamana na ny OMS. Enina ka hatramin'ny 10 taona nefa ny fotoana takiny ny fanamboarana fanafody iray raha ny fanazavana avy amin'ny IMRA na ny Institut Malagasy de Recherche Appliquée natsanga ny profesora Ratsimamanga eny Avarabohatra eny ito ny fanapanarahana fenitra ireo dingana isan-karazany tsy maintsy atao tahaka ny fanaovana ny andrana mba hatonga ireo fanafody ireo anara-penitra no tsy maintsy diaviny ny fanafody iray vao tena azo ampiasaina sy vao marina eo amin'ny lafiny siantifika. Marina toy-ndravo Michel Rakotson. Fanafody miisa 5 vita avy ao amin'ny IMRA na ny Institut Malgache de Recherche Appliquée ihany amin'izao fotoana izao no amidy eny amin'ny hôpitaly na dia efa nisy aza ny fifanarahana teo amin'ny mpamokatra fanafody vita amin'ny zava-maniry sy ny ministera ny fahasalamana ny taona 2024. Amin'ny ankapobeny dia ny tsy fatokisan'ny hôpitaly ny mahafanafody azo antoka azy ireny no antony mahatonga ny tany ny fanafody vita avy amin'ny zava-maniry ho ambany eny amin'ireny toeram-pitsaboana ireny. Ankoatra ny vidiny izay mora kokoa raha mitay amin'ireo fanafody avy any ivelana nefa dia isan'ny tombony ihany koa ny fanasitrana ny aretina hafa ankoatra izay voasoratra fa sitraniny. Zany vita any amin'ny pharmacie zany raha miresaka ny akamaroany vita amin'ny pharmacie dia ataonjareo hoe fanafody miankina amin'ny hoe molécule zany hoe anankiray fotsiny zany anankiray fotsiny le izy ny ao anatin'ny hoe zava-maniry ny molécule miasa ao anatin'io mahatsara an'izay be dehibe zay satria indraindray misy fifandraisan'ireo molécule reo ka manatsara zavatra eo amin'ny vatantenan'ny olombelona raha ohatra ka raha tokana fotsiny le izy mety mahasitrana aretina andoha fa manome zavatra hafa zany any ambadika any ka zay no mahasamihafa azy raha amin'ny zava-maniry misy zany le molécule hafa manao manatsara kokoa zany hoe ny le fanafody. Miainga avy amin'ireo mpitsabo nentim-paharazana izany hoe ireo olona tsy nianatra momba ny fitsaboana saingy mahalala kosa ireo zava-maniry sy ny soa hoentiny ny fikarohana ataon'ny IMRA. Ireo mpikaraka manodidina ny 30 miasa ato amin'ity toerana ity indray avy eo no manamarina raha toka misy singa manasitrana tokoa na tsia ao anatin'ilay zava-maniry. Misy aorian'izay ny andrana izay atao amin'ny zava-mananaina toy ny voalavo na amin'ny singa efa manana manokana ao amin'izany. Enina hatramin'ny 10 taona amin'ny ankapobeny ny faharetana ireo fikarohana ireo manginy fotsiny ny fivezivezena ny ivelany noho ny tsy fahampiany ireo boky hoento mikarika eto amintsika. Anamorana ny fikarohana ataon'izy ireo araka izany ny fampiasana ireo mpikarika ny teknôlôjia toy ny internet. Miara-miasa zay amin'ny voalohany indrindra aloha amin'ny voan'le ataonjareo hoe système d'information. Ny système d'information zany efa niresahako teo hoe ilaina tokotra le izy amin'ny fikarohana satria ireo mpikaroka dia mipetraka eo am-birao dia afaka mahazo zavatra be dehibe avy any ivelany afaka mijery an'ireo ataonjareo hoe banque de données ireo
koa hoe ohatrany hoe étude bibliographique de zay zany a tombontsoa ho anay mpikaroka sy ho an'ny mira fa moranako koa eo amin'le hoe asanay isan'andro zany hoe afaka zany zay zao am'izao fotoana zao a amin'ny fotoana fo de efa mahazo omba ny fikarohana ny fanafody zava-dehibe zany eo amin'ny fandrosoana ny mira. Anamorana ny fanatanterahana izy ireo ny foto-kevitra ijoroany dia ny itsabo ireo saram-baby-bahoaka amin'ny alalan'ny fanafody vita amin'ny zava-maniry ny fampiasan'izy ireo internet. Amin'izao fotoana izao ohatra dia mbola ao anatin'ny fikarohana fanafody hoentina miady amin'ny omamiadana ny cancer izay miamahazo vahana eto amintsika ny IMRA. Zava-maniry manodidina ny 4,000 ny efa nanaovan'izy ireo fikarohana ary tanjon'izy ireo ny ahita ny fanafody manasitra ny aretiny io. rena na inalaroatra ny krizy misy eto amin'ny firenena ny ankamarony ireo orinasa madinika sy salantsalany raha ny filazany ny orinasa mpampindra mbola madinika iray eto amintsika tsy vitsy ireo ndroso tamin'ny findramam-bola entiny anitarana ny asa ataony tato anatin'ny taona vitsivitsy isehatra io zay isan'ny isongadina mandritra ny andro ny orinasa madinika sy salantsalany na ny journée PME 2011 izay ataony fahatelo ambin'ny telo amby roapolo ny volana novembre ho avy zao etsy sorano mitatotra amin'ny vaovao Natalira Manambe amin'ny sariny Chanel. Tsy ny orinasa rehetra fa ny sasasasany tamin'ireo orinasa madinika sy salantsalany eto amintsika dia azo lazaina fa nahazo vahana ary nainalaroatra ny fotoan-tsarotra aralovan'ny firenena. Hita taratra izany amin'ny fanitarana ataon'izy ireo fanitarana izay mitaky teti-bola manokana nambaran'ny orinasa mpanome antoka amin'ny findramam-bola iray fa ny tombony tany ny findramam-bola atao aminy tato anatin'ny vanim-potoanan'ny krizy ary ireo orinasa madinika sy salantsalany na ny PME ny misongadina amin'izany saingy olana mipetraka hatrany ho azy ireo ny fahazoan'izy ireo izany fampindramam-bola izany nahatratra 2 miliara ariary mahery nefa ny vola nampindramin'ny banky ho an'ireo mpanjifa ny orinasa Solidis. Anisan'ny hita hoe vato misakana zany ny fahazoana mindram-bola amin'ny banky zany a dia ny tsy fampiny ny antoka hoentin'le mpandrara. Raha ho an'ny Solidis manokana aloha dia hitanay mihitsy hoe misy mpandrara tena asay maka azo atao hoe maka riska zany anatin'le azo ataontsika hoe tontolon'ny krizy zany ny profon'izay a dia tao anatin'izay enimbolana ny asana zay a dia efa natratra teo amin'ny 2 milliards d'ariary eo zany a ny vola mipetra-bola nomen'ny banque an'ny client an'ny Solidis. Setra inona amin'ny ankapobeny raha hoe samy maka riska? Maro le sehatra ny mpandrara madinika salatsalany zany no tena betsaka amin'le izy ao ny manana hotely, ao ny mitondra taxi brosy, ao ny mpamboly, misy mpivarotra, misy manao import export, misy olona manana magasin, tena betsaka mihitsy zany izy. Ny anjara asanay zany dia hoe ahoana ny fomba hanampiana ny ireo mpandrara rehetrarehetra ireo azony vola moramora koa ny banky. Sehatra iray tsy dia nizaka firy ny voka-dratsiny krizy eto amintsika araka izany ny sehatra ny findramam-bola no iantony ho indrindra ihany koa no nahatonga ny orinasa Solidis andray anjara amin'ny andron'ny PME 2.4 izay karakarain'ny banque be ny Madagasikara. Orinasa miisa 5 no andray anjara amin'izany ary saika ampisongadina ny momba ny fandraharana ao anatin'ny vanim-potoanan'ny krizy ny fananganana orinasa sy ny findramam-bola ary ny fomba fahazoana izany findramam-bola izany. Izy akoatra ireo fihaonana mivantana amin'ireo orinasa mpandray anjara ny ady hevitra manodidina ny tontolon'ny fandraharana. Ny 13 novembre eny amin'ny garan'ny Sorano no anatanterahana ity journée PME ity izay fanao ny BNI isan-taona. Tsy diso anjara tamin'ny fitadiavam-baolana amin'ny ireo olana izay sedray ny vehivavy manana fahasembanana aty Afrika i Madagasikara izay iray tamin'ireo nandray anjara tamin'izany fihaonan'ny firenena afrikana izany natao taty Kenya tamin'ny voalohany ka hatramin'ny fahaefatra ny volana novembre lasa teo iny. Samy nampahafantatra ny mikasika ny olana izay sedray ny ireo vehivavy sembana sy ny vahaolana mikasika izany ireo firenena afrikana rehetra nandray anjara tamin'ity fihaonana iraisam-pirenena ity. Ho antsika eto Madagasikara iray amin'ireo olana lehibe ny tsy mbola fananana ny isa mazava mikasika ireo olona izay manana izay fahasembanana izay. Any Muriel mitatra ny vaovao.
isan'ireo nandray anjara tamin'ny atrikasa iraisam-pirenena nentina nandiniana ny toerana misy ireo fahasimbanana aty Afrika i Madagasikara tamin'ny alalan'ny vovonan'ny federasion'ireo na fahasimbanana sy ny tambazotra nasionaly misahana ireo vehivavy nodinihina tamin'izany ny fomba rehetra ahafahana manampy ireo vehivavy manana fahasimbanana ireo ary ahafahana ihany koa mampiatra sy mampanaja ny zon'izy ireo maro ampandrosona ny fiarahamonina misy azy noho ny trahana rafitra matipaika ny fampanajana ny fifandanjana amin'ny lahy sy ny vavy ny tsy fandriana ireo fahasimbanana ary ny fitadiana ho an'ireo miatra amin'ny fampanajana ny zo fahasimbanana ireo ary izahay vehivavy manana fahasimbanana fiarahamonina ao anatin'le monina misy ny herisetra ka fanairana ny sain'ny olona zany a tafiditra ao anatin'izay a zao ataona izao eo amin'ny sehatra maro fa tsy eo amin'ny asa ihany no ahitana izay tsy fanajana ny zon'ny vehivavy manana fahasembanana izay satria na tsy misy aza izay fanasembanana izay dia efa sarotra nametraka amin'ny toerany ny zon'ny vehivavy hita taratra tamin'ny alalan'ireo fijorona vavolombelona nataon'ireo mpandray anjara tamin'ny atrika azy zany tao ohatra dia fantatra fa maro amin'ireo vehivavy na tovovavy no hiarana nofo saika tsy manana asa izy ireo ihany koa 3 volana antranomaizina fotsiny ihany anefa no sazy ho an'ireo izay fanolanana izay ao Lesotho indray kosa dia fantatra fa noho ny finonom-poana dia mihevitra ny sasany ao amin'ity firenena ity fa manafaka ny aretina VIH sida ny firaisana ara-nofo amina vehivavy manana fahasembanana kosa indray dia maro amin'ireo tovovavy kely manana olana eo amin'ny fahitana no voaolana ary tsy misy toyany ny raharaha satria tsy mety fantany ary tsy azo azy maro ihany koa ny fitarainana voaray mahakasika ny fomba fitsaboana ireo manana fahasembanana fantatra manko fa atao andraisana tanana azy ireo indrindra eny amin'ny maro amin'ireo fahasembanana mitondra voga no matetika tsy azo ny zanany noho ny tsy fahampiana sy ny tsy fahatombana amin'ny fitsaboana ola Madagasikara ny tsy fisiany antotanisa mazava mahakasika ireo na fahasembanana ary tafiditra ao anatin'izany na izany zany dia kar ny fandraisana anjara amina atrikasa lehibe tahaka izao anjikajiny ny zavatra tapaka mandritra izany eo amin'izay sosialy zay ihany mangataka ny hoeno ny olon-dehibe sy ny ray aman-dreny ny ankizy takeny izy ireo ampiatsakany sy anda ireo zony zay voasoratra ao anatin'ny fifanarahana iraisam-pirenena katoavy ny firenena malagasy hatramin'ny taona 1,770 ny talata ho avy zao dia isy ny fikambanana iresahana miaro ny ankizy zany izay iresahana misy kokoa momba izay zony ny ankizy izay mamboarakotosan mitatitra ny vaovao ny taona 1,770 no nankatoavan'ny firenena malagasy ny fifanarahana iraisam-pirenena ho an'ny zony ny ankizy fankatoavana izay midika ho fanekeny ny fitondram-panjakana sy ny olon-dehibe ao aminy ho toy ny lalàna velona eto amin'ny tany Repoblika ny Madagasikara ireo tokosy andininy ao anatin'izany fifanarahana iraisam-pirenena izany lalavitry ny afo ny kitay miaina anaty fahantrana lalina ny valo amin'ireo ankizy folo voateraka ka hatramin'ny fa 470 taona saika mbola hiarany vona kilan'izany raha ny taremarika avy amin'ny vovonan'ny fiarahamonim-pirenena ho amin'ny ankizy ny 50 isanjaton'ireo ankizy monina eny amin'ireo faritra sahirana ara-pivelomana eto Antananarivo raha tokany ankizy malagasy rehetra mihitsy matetika no rahombava sy ny fampitahorana isan-karazany atao dehibe manodidina azy manazay ny olany eo amin'ny beazana amin'ny valonjato sy enina efatra tokony hianatra eto amin'ny farim-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra dia tsy misy ankizy 439 no an-tsekoly manolona dia mampatsiahy ny olon-dehibe ary nanaitra ireo tompona ndraiky mpanjakana momba ireo tranga ireo ny ankizy taizan'ireo fikambanana mivondrona ao anatin'ny vovonan'ny fikambanany fiarahamonim-pirenena ho an'ny ankizy ary mangataka ny ray aman-dreny sy ny olon-dehibe manoloza atrehany davanandrom-piainany
ny soany ankizy fantatrany dia soany ankizy mianatra dia soany ankizy koa ny sakafo ary manana somba hiteniny ankizy ny avatra tokony ampitako amin'ny ray aman-dreny zany dia tokony mba eniny sanana izy momba ny soany ankizy dia tokony mba amena lalana hiteny koa ny ankizy fa tsy hoe ankizy izy dia tsy hanana lalana hiteny fa hoe tsy izy foana amin'ny alalany ankizy aminazy. Ankoatran'ny ho an'ny ankizy eto Madagasikara dia vanim-potoana ray iresahana momba ireo tranga manitsakitsaka ny zon'ny ankizy ary ampahatsiahivina amin'ny rehetra ny amin'ny fisian'ny fifanarahana iraisam-pirenena momba ireo zo tokony omenany ankizy ny andro ny 20 novambra izay natokany firenena mikambana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny ankizy. Ho antsika eto Madagasikara dia ikasam-pirenena momba ny zon'ny ankizy etsy Analakely ny vovonan'ny fikambanan'ny fiarahamonim-pirenena ho an'ny ankizy ny talata 22 ny volana novambra ho avy zao. Niana mandritra izany ny amin'ny eritreritra miaritra amin'ny ankizy ny momba ireo zanaky ny lalana ary ny fampiasana zaza tsy ampy taona. Isany koa ny fampiratiana arahana hetsika ara-zavakanto anehoan'ny ankizy ny feony sy ny heviny momb'izay resaka zon'ny ankizy zay. Afatra nampitaina ho amin'izay mahatsiaro tena fa olon-dehibe iny nampitainy ny namana mambaoaka fetrany aina atao anatin'ny fanadihadiana teo iny eny amin'ny université anakatso kosa entitra amin'ny fampanajana sy ny fanajana ny antsoina hoe française universitaire ny tompon'andraikitry ny université an'Antananarivo amin'izao fotoana izao no mafisiny ireo tompon'andraikitra eny antoerana ny feptaona vola andro vatsim-pianarana sy ny fampandehanan-draharaha ary ny fandoavana ny karaha ireo mpandraharaha université any amin'ireo Yves Janel. Leska iray izay isan'ny nanointohina ny fampianarana teny amin'ny anjery ny tsy nanajana sy nampiarana ny franchise universitaire vokatra izay samy nanao izay no heveriny fa mety na ireo mpitandro ny filaminany fa indrindra ireo mpianatra mpanao fihetsiketsehana. Efa misy fampifehezana any ety amin'ny mba hanamariako tsara fa manomboka izao dia tsy azo ekena itsony kosa ary tsy maintsy ajaina arabaky teny mihitsy ny resaka franchise universitaire. Io dia tsy ilefitra mihitsy ny tenako momba n'io resaka io. Fantatro zay hoe marary ny mpianatra tsy mahazo borsa, marary ny mpandraharaha tsy mandray karama, marary ny namana mpianatra tsy mandray indemnité fa zany na tsy zany ara kosa ny franchise universitaire tsy maintsy ajaina ary io dia tamin'ny farany teo tamin'ny grevy mpianatra teo dia efa fanazava mihitsy zay hoe tsy azonareo mihitsy hidina tsy elingelenina ny fifamezivezena eo amin'ny vavady. Ka eto zany manomboka izao raha mbola grevy any arinany tsy fantatro fa ny zavatra fotsiny dia mariako fa dia tsy ny vavady dia ny président ny université sy ny fika ihany no mitana ny laklean'izy io no manidy reo mamo ary tsy azo atao mihitsy ny fanelingelenana ny famezivezena ety amin'ny université. Saika hita taratra hatrany izay tsy fanajana ny franchise universitaire izay isaky ny nisy fihetsiketsehana ataon'ireo mpianatra. Mahakasika kosa izay ferimberena ny fihetsiketsehana ataon'ireo mpianatra izay raha tsy teny ny afa-tsy tamin'ity taona ity dia no antranterany filohan'ny université n'Antananarivo hatrany fa dia foana no nampitokona ireo mpianatra izay mitsiny voalohan'ny fitantanan'ny université. Rosiny tamin'izany moa dia ny fanajan'ny rafitra tsiraray ny feptaona hikarakarana ireo dingana tsiraray sy antota taratasy rehetra ilay famoaham-bola araka ny feptaona tokony ho izy. Les solutions qui vont sortir ihany zany satria manamboatra ny budget primitif ny université dia validen'ny conseil d'administration présenté ny amin'ny ministère de tutelle dia tokony tena zany ny budget ka amin'izay fotoana izay tokony le vola zany tokony alefa makaty amin'ny université. Raha momba ny atota taratasy momba ny karama mpandraharaha ny fahafolony volana dia efa miala aty amin'ny université daholo ireo atota taratasy zao dia makany amin'ny ministère. Izy tsy dia mampanino quel que soit le mode de gestion tsy dia pro fa ny tena tokony ho ajaina fotsiny dia hoe samy manao an'le ohatra ankatana aminay hoe inona aby ny atora taratasy ilaina momba an'le zavatra dia menay le izy dia en retour tokony azonay le vola rehefa avy eo amin'izay fotoana izay na otaonao manatsy otaonao ma tsy any angambany ny olana fa rehefa azo tsara raha-potoana fotsiny le vola dia mipetraka le izy.
ny amin'ny kitapom-bolan'ny fakulté tsirairay avy ny tedi-bola ho amin'ny vatsim-pianarana dia samy manana ny fandaminana manokana ny departementa tsirairay amin'ny fizarana izany araka ny tetiandro napetraka. Efa sampam-pampianarana maromaro ho an'ny amin'ny université an'Antananarivo no mamaraparana ny taom-pianarana amin'izao fotoan'izao isan'izany ohatra ny eo amin'ny fakulté ny IDEX izay efa manomboka ny fanadinana ny eo amin'ny agro dia efa vita tanteraka ny fanadinana famaranana ny taona sy ny fanadinana idirana eo amin'ny taona voalohany amin'izany sekoly agro araka izany